Hitako vavy dia mankasitraka anao mandrakariva, mbola manjoy ny onjampeo ny toporaty io amty atoandro mitatao vonany alarobia fahatelo ambin'ny folo ny volana mai taona roapolo sy roa arivo ity, anatin'ny fandaharana vahaolana isika amin'izao fotoana izao, ary mandray vahiny ihany koa dia ny lolona ny Madagasikara ndre mato Olivier Rakotovazaha. Miarabanao aloha monsieur le sénateur, vahiny eto amin'ny toporadio amin'ity atoandro ity. Miarahaba anareo eto amin'ny top radio zany a, de miarahaba an'izay rehetra manaraka ny top radio maneratany any keo, satria mety afaka miparitaka iran'izao tontolo izao izy ity amin'ny alalan'ny internet. Eny ary, ny vahintsika dia mpanao politika satria izy dia secrétaire général ny antoko MFM, ary ny MFM dia mpikambanao anatin'ilay atao hoe international liberal, mazava loatra ny amin'iny. Raha ny vanim-potoana misy antsika ireo zany dia anatin'ny fotoam-pivoriana ara-potoana tsara mihitsy nareo ao anatin'ny anteny mira roa to tamin'izao fotoana zao, fa ity datiny androany ity dia daty misoratra amin'ny tantara ndray mato sénateur, ary mifamatotra amin'izany koa raha ny atoko missionoary telo ambin'ny folo mai valo ambin'ny folo taona teo ariny. Misy tolona tamin'izao fotoana zany hoe mpianatra nanomboka azy, dia nihitatra tolom-bahoaka izy amin'izao fotoana zao, tonga tamin'ilay tanjona natomatesina sy ny tolomana tamin'izany fotoana izany ve raha ohatra ny zava-misy Madagasikara amin'iresany? Raha ny tantara aloha moa zany no rahana sy fakafakaina ny tantara Madagasikara, be dehibe ny zavatra nandalo teto a hatramin'ny fanjanahantany a ka hatramin'izao misy antsika izao. Ny telo ambin'ny folo mai roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo a dia natao ny didin-drazana tamin'izao fotoana izany a, fihetsiketsehana itadiavana fomba vaovao a afara mampandroso ny firenena zany amin'ny fomba fijiry tamin'izany fotoana izany. Tsy misaraka amin'ny antoko politika ny fisehonjavatra tamin'io, fa saingy izao a taloha 72 a dia nisy mpanao politika izay nahiditra amponja sy tsy navelanao ny asana zany a, dia tao zany a Andriamatoa Crisampandré, de tao ihany koa zany a ny Monja Jaune tao amin'ny antoko Monima. Ireo mpitolona Monima zay tsy niditra amponja no nitarika ny fihetsiketsehana teny amin'ny anjerimanontolo zay, manko tsy voateny mihitsy zay zavatra fa aloha Risan ary manandavira kotinyriana zay mpitarika ny antoko MFM zay misy a, dia talohan'izany izy a de mpitarika ny antoko Monima, ary saika mpitolona Monima daholo a no nanao an'izy io miaraka amin'ny olona hafa. Manampiavaka azy fotsiny a de nisy sokajin'olona maromaro avy amin'ny natao anatin'ny piso diara zay nieritreritra hoe misy zavatra tokony amborina tokoa teto. Tao zany atao hoe mpitolona tsipitolona moza fampianatra avy amin'ny province, ireo zany a niaraka tamin'ny antoko PSD ireo tamin'izany fotoana zany, zay nivadika mampikay mai moa taty oriana sy ny sisy, ka ireo no nanao an'le 13 mai. Ary taty amin'ny fito amby roapolo desambra ny roa amby fitopolo ireo olona ireo no nivondrona nanangana ny antoko MFM, zany hoe zany ny 13 mai no niteraka ny MFM fa tsy ny MFM no nanao ny 13 mai. Zay zany tsara marina zay tantara zay a, so de mandiso zavatra zanytsika. De tratra avy eo izy ianao teo nitanjona ao anatin'izy io. Raha ny napetraka tamin'izay moa zany hoe mpianatra nanao fihetsiketsehana de ny fitolomana amin'ny fahasamihafana eo amin'ny fomba fanabeazana teto amintsika, nanavahana hoe reto ny dokotera avy Atsia Befelatanina, reto ny dokotera avery Akatso a, reto ny mpianatra ny teknika kolezy teknika, reto ny mpianatra lise teknika, ary ato misy ny lisee general sy ny sisa, ary tena navahana mihitsy a misy mpianatra zany a natao hianatra any amin'ny CEG de rehefa tonga amin'ny BEPC de mijanona. Ady tamin'ny sekoly miangatra no ningany tolona tamin'izany fotoana izany, ary niaraka tamin'izay ihany koa zany a ny fanomezana hasina ny mahamasy mandidi ny firenena eo amin'ny taniny, satria niezaka mba hoe malagasy amin'izay zany a no mitondra sy mampandeha ny raharaham-pirenena eto amintsika hatramin'ny fanabeazana zany, hatramin'ny fampiodinana toekareny zany a sy ny sisa sy ny sisa. Amin'izao fotoana izao a tady
iverina am'izany tsika zao, satria zao katso zao ny toekarentsika, tsy mandeha mihitsy ny raharaha ambarotra, tsy mandeha ny fa ny masinina re ekonomika sy ny sisa. Zany zavatra zany tokony hitarika atsika zany a, akany amin'izay fanomezana lanja ny mamaso manodidina ny firenena malagasy eto amin'ny taniny Ohatra ny dinidinina anao zany fa hoe mbola misy dinginana mba tsy lazao hoe ady mbola mitohy io, zay. Ady mbola mbola mitohy eo, ady hiherim-bola mbola ihany tsika mitohy izany. eo, mbola antsika izany Ia, zao. ataontsika hoe fampidirana ihany satria raha ny fotoanantsika eto aloha mety tsy ho ampy resahana manontolo mikasika an'izany tany amin'ny 2077 ty fa mitsambikina aty amin'ny taona 2020 le vato senateur. Tsy haiko tao anatin'ny 50 andro teo zao tsika tao anatin'ity resaka hoe pandemie valana aretina coronavirus sy ny sisy ity ho raisiko miambaratonga izy a eo ny atoko MFM eo ihany koa nareo anatin'ny andrim-panjakana raha ny MFM ohatra ny tsy de noeno zany nareo ny olona mety miteny ihany hoe ahoana ny fomba nitantanana an'ity ny resaka hoe ny fomba tantanana an'le valana aretina ny fomba fandraisana fanapaha-kevitra misy antony ve zany sa hoe zay ntsina eno Raha ny ainako azy aloha de tsy hoe tsy henoheno sy mangina fa tena ny sahana mihitsy zany hoe mba tsy ho be teny loatra raha ny ainako azy ka nefa ao anatin'ny fisehoan-javatra sahala amin'izao a ny fampandraisana anjaran'ny rehetra ny vahoaka indrindra fa ny andrim-panjakana ohatra ny hoe ny atemeran-dolona dia zava-dehibe tokoa ahafahana mampandroso sy miady amin'izao valana aretina manahirana ny firenena sy izao tontolo izao izao ka heveriko fa anisan'ny dingana anankiray zany a ny fampirisahana amintsika eto a mikasika an'izay le coronavirus sy ny fandraisana andraikitra zay a ny ataontsika androany. Ya, eo indrindra ilay matoa Olivier Rakotovazaha ary fa jerena zany ny fandehany hoe tsy haiko raha fomba andrefesanareo an'izy a tena tafitany amin'ny olona velo le afatra ary ny olona mametraka fanontaniana misy apahany fa tsy fantatro raha zay kora tsapanareo hoe tena efa niady tamin'le valana aretina heverina fa tsy hitamaso tsy hitamaso koa mazava loatra ve isika eto Madagasikara io sa mbola zavatra hafa ny tena niompahana ny zavatra natao sy ny nanapahana hevitra tao anatin'izay ataontsika hoe 50 andro teo zay satria misy matsapa misy mieritreritra ohatra ny tany amin'ny lafiny sosialy kokoa de nareo ohatra tsy tena hita loatra le tena hoe misy ady tena novakiana mihitsy hoe tamin'ilay coronavirus. Resaka coronavirus moa iny efa hitatsika ny fikatsoana ny toekarena eran-tany amin'izao fotoana izao ny fivoahana mankany ivelany sy ny fidirana aty amintsika dia voasakana ny fanakalozana mikatso a ny fampandehanany raharaha tsy mandeha dia tsy maintsy tady vaaolana zany hoe ahoana ny fomba hiatrehnan'io ny hitany fitondrana moa zany tamin'izao fotoana zao de le hoe miditra am'le vany mpotoana situation d'exception de ny fahamaizana ny sy famehana ara-pahasalamana zany no ny atrehana azy ka raha zay lafiny zay no jerentsika de ny fantokantany le izy nefa ny aretina tsy ho ihany ny aretina eto amintsika fa misy ihany koa aretina zay manisany mamono olona be dehibe de ny dengue zany sy ny tazo tazo ihany moa io na ny dengue moa zany na ny palu sy ny sisa de mitovy ihany aman-jatony ihany no maty amin'io eto amintsika zay tokony nametrahana paikady ihany koa mitovy amin'ny fetrehana nyity coronavirus ity zao moa tsika zany a mbola ka maroany zavatra atao a atao amin'ny coronavirus a de zay kosa mamela lakolosy hoe jerevo fa be dehibe ihany koa ny maty a ho an'ny tazo sy ny dengue a manerana Madagasikara. Nareo nivin'ny antenimeran'olona de rafitra anankiray sady hoe manolotsaina ihany moa amin'ny lafiny anankiray ho any eo amin'ny exécutif nefa ihany koa mpiainy vondromahoaka paritra tamin'ny herinandro lasa iny a nisy fandraisana anjaran'ny solotena teo aminareo tamin'ny alalan'ny senateur Pierrot Ratsonarivelo amin'ny sehatra aty amin'ny panafricain zany a na ny francophone koa raha tsy diso a de nisy aloha inona no mety fandraisana anjara nisy tokoa ve zay ho an'ny parlementaire anisan'izany ny senateur hoe inona no mety mba contribution nareo tao anatin'izao ataontsika hoe ady ambonana na ady ataontsika hoe rafitra mpanao lalàna raha ny misy anareo fa tsy aty amin'ny mpanatanteraka zay nge zao vao nanomboka tamin'ny
talata no mivory e ary zay tsy misy zavatra azona atao a raha tsy mipetraka ny fotoam-pivoriana. Talohan'izay moa zany a tsisy fivoriana mihitsy a, tsisy fandaminana ao anatin'ny andram-panjakana. Fa zao kosa manomboka zany fivoriana dia miezaka mandray ny andraikiny zany a ny atemberan'olona sy ny olona isan'isany a ijery ny fomba andaminana zany a izao famehana ara-pahasalamana zao a, ary ijereva ny fomba hoe ahoana ny tsy hisy ny fiatraikany ratsy amin'ny fiainan'ny olona andavanandro. Ka izao zany zay vao manomboka mivory dia ho hita zay ho toyny zany. Midika ve zany fa hoe tao anatin'izay fotoana mety hoe nanapahana hevitra tsy tao anatin'ny fotoam-pivorianareo zay misy fanamariana hitanareo ary misy zatra tokony ahita sa hoe mbola tsy azo resahana zany ireo mato senateur? Raha ny fiainanan'ny olona andavanandro aloha zany dia zao ny zavatra tsy azo lavina, tsy zakan'ny olona io fiboany io na aloha io confinement. Ny antony a de satria marisarisa ara-pivelomana daholo ny olona, tsy ampy sakafo, ny famokarana tsy mandeha, ary rehefa atao indao mihiboka raha jerena ny trano ipetrahan'ny malagasy ange ao anatin'ny trano ray misy olona folo e, de miboa ao anatin'le trano tery be ao ve any ane zao no olana ao anatin'izy io e, nefa sady idina ao anaty trano ao izy a no tsy omena hanina, tsy ampy sakafo a, de ho ratsy ny vokatra zany zavatra zany. Zay zany no tsy maintsy tedavana vaaolana faran'izay aingana, ary ao anatin'izao fivoriana temeran'olona zao zany zahay a hiezaka mihitsy a ny fandray amin'ny sokajin'olona araka ny lazainao teo hoe izahay dia misolo tena ny vondron'olona ara-tsosialy sy ara-toekarena, dia misy fanakalozana zany a ao anatin'izay lafin'izay hoe ahoana ny fomba hitenan'io satria tsy zakany vahoaka ny zavatra akoatr'izao. Tao anatin'izay ataontsika hoe intelome taona ary ho tapitra amin'ny herinandro ity moa zany zao le 5 folo andro fanefany a nanaovana an'le fandraisana fepetra amin'le fahamehana ara-pahasalamana. Tao anatin'izay dia voasolo tena hatrany ary isiana kakefitra nanaovana consultation angamba raha zay madika azy ny filohan'ny antemeran'olona mahalehibe ny androm-panjakana azy. Amin'ity ve zany zany melohan'izay satria raha nihita teo le fomba fiasa de hoe nisy consultation natao amin'le chef d'institution rehetrarehetra, tafiditra koa moa ny ireo lehibena fiangonana tamin'ny teo aloha hoe hitondra zato hoe ampitondra ny hevitra roa zany ve zany ny lehibe ny antemeran'olona amin'izay mety fakakevitra manaraka ny amin'ity faran'ny herinandro ity zany a amin'izy hoe inona indray no otohiny manaraka iatrea anaty vala zay ny zavatra hitranga zany sa hoe ohatraohatrany ahoana? Izy aloha mazava ho azy satria tamin'ny voalohany teo a ny tenany filohan'ny antemeran'olona sy ny filohan'ny antemeram-pirenena no natsona ifampiresaka, fa tsy mbola nivory akory ny antemeram-pirenena ary tsy nivory ny antemeran'olona. Manomboko zao angambany ary zany mino an'izany a fa ny hevitrin'ireo andram-panjakanareo zany no hoentin'ireo filohan'ny ny antemeran'olona sy ny antemeram-pirenena hiady hevitra mikasika an'ity fiboahany ity sy mety hoe anongizana amin'ny an'izy ity. Fa misokatra zao a ny hevitry ny rehetrarehetra, misokatra zao a ny fitenenana be dia be ny zavatra mipoitra isam-paritra, ary efa niakatra avy any amin'ny faritra daholo zany a ireo solotenany vahoaka ireo a, dia mety ho azavazava koa zany a ny soro-dalana ho arahana zany amin'ny manaraka mikasika ny fanatanterahana nyity fahamena ara-pahasalamana ity. Rehefa nareo amin'ny ivin'ny antenimeran-doholona ho anosy kely io no hoe iresaka na ny hohevitra dia ohatra mitsangatsangam-bolo zany ny any ivelany raha nyzavatra tsikaritra tokony hatany amin'ny taona 5 folo sy roa arivo iny na fandaniana andreo ry hoe hijovolana kanaovana fankatoavana ny ratification na tetibolam-panjakana zay mbola varimagatsika tany aminareo ho tonga anay zany ity nareo anatin'ny fotoam-pivoriana dia ho vato manoariana ny antenimeran-doholona? Ny antemeran'olona nge tsy vato manoariana mihitsy hatramin'izay e, nefa kosa tsy maintsy manao ny asany izy anaraka napetraky ny lalam-panorenana azy. Misolotena ny vondrom-bahoaka sy ny tsara-pahefana izy, misolotena ny vondron'olona ara-toekarena sy ara-tsosialy izy. Ao anatin'izao fikorotanana ara-toekarena sy ara-tsosialy zao a de mipetraka tsara mihitsy any izay anjara asan'ny antemeran'olona zay, ary indrindraindrindra tsy itovizanay amin'ny antemeram-pirenena de izahay a de afaka manolo-kevitra ny governemanta raha ilainy
fa zay kosa tsisy olatsolana ataovina Antsomarefosa. Fa rehefa mahita izy hoe mitia misy zavatra manahirana ka tokony hifarombolana ka miatso anay a, dia tonga tokoa zay manao an'izay asana izay, satria zay no napetraky ny lalam-pandrenana taminay. Ka le hoe fano manoariana tsy ny atemerin'olona dia rafi-panjakana mitandro ny fahamarina toeran'ny fanjakana. Zay zany tokony ho fantatry ny vahoaka sy ho fantatry ny mpitondra rehetra. Izay le fitandrovana ny fahamarina toeran'ny fanjakana zay a no tokony ametrahan'ny mpitondra rehetra ny eritreriny a, fa tsy hanana zavatra any ambadiky ny sainy any izy a hoe reto manosa na reto ohatr'izao. Le izy aloha ny mpikambana ao anatin'ny atemeran'olona dia miteny foana rehefa misy zavatra manahirana eto amin'ny firenena, ary izay ihany raha teo nananganana an'ilay atim-panjakana ny tenenana, fa tsy tongom-bola akory ka dia tsetsemaneo. Ya, eo anatin'izay mety afaka mahazo aliteny mahitsy ve ilay matoa Olivera Kotovazaha mesama hoe mbola hifampidinihana zany hoe raha tapitra dimby folo andro manaraka ho tapitra amin'ny faran'ny herinandro ity tokony hiditra anatina déconfinement? Teo moa izy ndresana progressif fa tokony ho totale ve raha fa nienoenoanao teo mantsy dia hoe tsy zakan'ny olona ty resaka confinement ity noho ny antony samihafa. Zay ve zany zao no mety fa zavatra miaingainga eo anosy kely io hoe vaolo izy dia aloha ny olona hiary? Tsy le izy tsy mandeha ohatra izay. Ny déconfinement nge tsika efa nanomboka talohan'ny olona, satria efa nampidirisika mianatra ny mpianatra ny troisième terminal sy ny manomana fanadinana zany, de efa nanomboka sokafana ny bus, efa nanomboka nandeha ary mandeha izy zao sy ny sisy. Fa misy fitandremana tokoa amin'ny fianahan'ny aretina zany zay tokony ho azaina, ary zay karazana hoe fifehezantena ho an'ny tsirairay isam-batan'olona zay a, amin'le hoe ny fampiasana ny saritava, ny fampiasana fanasana tanana, ny fametrahan'ny elanelan'ny ray metra sy ny sisa zay tokony ho voaja. Zao manko zao ny ho an'ny olona ny miaramila sy ny mpitandro filamina no atahorana mitany kasibosy fa tsy ny fahasalamany akory. Rehefa tonga miaramila dia apetaka aingana la le kasibosy le saritava, fa rehefa lasa indray izy a dia abea ny soka no tapenana. Ka zavazavatra ohatran'izay zany a anisan'ny mbola hifampitezana ihany koa, ary eo no nametrahana isosikevitra amaso olo tena rovondrombo tsinjaram-pahefananay a ny anomezana lanja ny vondrombako tsinjaram-pahefana, fampiarana zany zay fitsinjarana fahefana zay a any fotony hiatrehana anyio olana mikasika ny fahamehana ara-pahasalamana. Eo anatin'izay le hoe fametrahana ny fotony fanatsarana zay tao anatin'ity fisin'ity valana retiny ity andriamatoloolona Rakotovazaha Olivier, de hoe nametraka rafitra ny filakevitry ny gouvernement tany amin'ny folo andro lasa zay, de nametraka an'le hoe nisy didim-panjakana ametrahana an'le hoe comité ny rafitra loharano eny anivon'ny fokontany izy anampiana dizay hoe ahoana nandraisanareo an'io zavatra io hoe ho tafiditra ho anatin'ilay hoe tokony ikitihana mihitsy ve le rafitra fototra hitantanana ny tany sy ny fanjakana constitution le resahako eto ny fametrahana an'io, sa mety hoe rafitra vonjomaika ohatra n'le firesahana hoe nanendrena ny gouverneur isaka ny faritra telo ambin'ny folo efatra ambin'ny folo moa de hoe avonjomaika ihany io fa tsy tokony ho rafitra mahary. Ahoana no nandraisinareo nareo zay tany aloha tany tany amin'ny fotoanandro ndrasadesahana no mety ankitihana sy anovananiny lalam-panorenana dia nisy ny voian'le hoe tokony ampidinina isan'ny vondrombahoaka parta ny io any raha ny fitsinjaram-pahefana zany zavavoasoratra amin'ny alatin'ny lalam-panorenany, ary ny atao hoe fitsinjaram-pahefana zany a dia fametrahana olom-bofidy isaky ny ambaratonga. Ny ambaratonga misy fitsinjaram-pahefana zany zao a dia ny commune tokony ho izy, nefa ny région koa tokony raha fitsinjaram-pahefana fatran'izao ola tendrenany eo. De io zany tsy rafitra fitsinjaram-pahefana io raha izay izy raha mbola ola tendrena. De izahay ny MFM raha teo nametraka an'izay a hoe tsara kokoa raha ohatra ka atao vondrombo fitsinjaram-pahefana koa ny fokontany. De zay zany mampiavaka an'le resaka hoe loharano sy ny fokontany, satria ny fokontany zany a ny kaikaiky ny olona nge zany zao de hoe aleo ny anay ny fokontany olo fidenay ny olona mitondra an'io a fa tsy ola tendrena. De za any zao ny ady hevitra ao anatin'le izy zavatra efa mipetraka ao anatin'ny lalam-panorenana le hoe commune, région,
reo zany efa rafitra mifampetraka ao ny fokontany a, iny a zavatra vaovao iny a, nefa kosa azo eritreretina ny tokony hanaovana azy satria io a rafitra efa voasoratra ihany ao anatin'ny lapandroana hoe fokon'olona fototra iangana amin'ny fampandrosoana ny firenena, nefa amin'izao fotoana zao tsy le fokon'olona aloha izy fa lasa loharano satria le loharano olona tendreny ny fokon'olona ny olona mifidy. De eo zany a misy zavatra mila alamina zany ao anatin'izay zavatra zay a, zay moa lasoakevitra misy hoe amboara misy lalam-panorena ny am'izany lafiny zany a mba tena hoe hipetraka tsara fa tsy njara-pahefana eto amintsika. Tao anatin'ity resaka contexte ny coronavirus ity ny matoa olivera koto vazaha dia tsy ny eto Madagasikara ihany a fa na amin'ny rafitra iraisam-pirenena ary de misy miaya hoe itya ao anatin'la état d'urgence sanitaire dia misy alaim-panahy ny mpitondra amin'ny firenena sasany. Tsy fantatro ny fahatsapahana nareo na onivin'ny MFM na ianao manokana hoe état de biroka manao an'le autoritarisme na tena manao tsy fantatro moa le mandika an'izy ianao didiky felehibe siny sisiny sisa didijadona metymety zay tokoa hoe misy aia zany mety misy fanamariana, mety misy fanamariana amin'izany hoe mety hitanareo anatin'ny tao anatin'izay fotoana zay. Tena misy mihitsy zany ka tena misy mihitsy le izy a satria lasany miaramila zany zao no tompony lafy e tsisy maharatsy an'izany aloha zany hitandrovana ny fahasalamam-bahoaka sy ny sisa, fa ny mahavariana fotsiny a ny maraina de mifanaretsaka sy ny sisa ny olona tonga ny ariva tonga ny miaramila sy hoe misakana misakan-dalana sy ny sisa, fa ny alina nge to manjaka ny vakitrano e. Ary zay zany nahitana hoe misy lesoka zany amin'ny fampiarana azy ka maika moa fa hoe resaka toekarena no arenina za de milaza mihitsy, fa raha nitosika katoko na narenana toekarena tsy tafarina am'izany toekarentsika. Ka zay zany tsy maintsy ilana ny tenerana ao anatin'ny fampiasana ny rafim-panjakana sy ny fitsinjaram-pahefana ahafahana miady am'izao aretiny zao. Tokony atao zay atompona ndraikitra ny fokon'olona efa voasoratra anaty lalam-panorenany zany, tokony atao zay atompona ndraikitra ny fokon'olona amin'ny fiatrehana ny filaminana sy ny fahasalamana isatsehatra. Ararotina ihany moa ny fotoana azahoananao satria nareo tsy ho azo isan'andro toyny ihanina akory fa isany nanamarika ny tamin'ny herinandro ity ny karazana hoe valany resaka nataon'ny filohan'ny repoblika ny roatoandro ny Irina Rajoelina tamin'ny fahitalavitra hainao manjery frantsay a ny radio France Internationale sy ny France 24 minao fa nanaraka tsara ny voalaza tao anatin'ny zavatra ity tonga ndramato Olivera Kotovazaha ny réaction aloha zany a na teto anaty na tany velona tsy fantatro vomafahitanao somary samy manana fomba nahitany azy raha hainao manokana nametraka amin'ny toerany amin'ny Madagasikara amin'ny sehatra tokony izy azy tokoa ve raha mivotoatiny ankapobe ny afatra tamin'ny raha ny fahasahina aloha de ohatrany hoe mandeha am'izany le izy satria raha ny fahatserovana ny 13 mai resako taminao teo a de fitakinana mamasy mandidiny firenena teto am'tany raha zay lafiny zay mijerena zany tamin'ny zavatra andresahany amin'ny hoe ny fanomezana lanja ny fikaroana tao Malagasy teto sy le hoe ny nosy itsika anakefatra tokony hoe hoaverina fa tsy raha mitantana de izay zavatra zay mifandraiky amin'ny zavatra mitakina tamin'ny 13 mai 72 zizy fa ny androky iny ihany 12 mai moa iny fakomariny nisan'iny valandresaka iny tamin'ny fiandohan'ny tolakandro ny androtro ihany koa ny zareo frantsay de nandray fanapaha-kevitra nylosonina amina dingana vaovao le hoe nisy projet de décret izy mitatra makamina consultation publique andresahana atao mikasika ny reo nosy hoe averina amintsika ireo a minday amireo le glorieuse a de nisy projetna décret ataonydrareo zany any France am'izao fotoana zao ny anaovana an'io amin'ny hoe réserve naturel national mihitsy andresahany tao anatin'la izy ahoana no andraisan'ny zany aloha zany de efa nitsapitsahana ny fiandrianam-pirenena malagasy zany raha ohatra ka tena iroso am'le fanapaha-kevitry ny président république a tokony ny anao zavatra mitovitovy am'izay ihany koa izy eto na lalàna akory ary avoaka hoe reo a dia ny malagasy tsika nge manana lalàna efa nivoaka tany amin'ny fanapaha-kevitra nivoaka tany amin'ny firenena mikambany ary miainga avy am'izay zany tokony hitondrana an'le izy raha miditsy am'izay lafin'izay tsy ny firenena frantsay a de tokony eritreritra zavatra mitovitovy am'izay ihany koa zany ny malagasy
ho anahy manokana aloha zany zao a ny sasany angamba mety tsy mahafantatra anareo rosy ireo, fa mahaotra anay zany a ny rainay tany eropany ny asa namelomany anay. Ho anay ny fiheveranay zany eropa zany tany razanay de ohatrany sarotiny am'izany zay, sarotiny am'izany zay. Ka zay no ataoko hoe mila fanapaha-kevitra mifanitsy am'izay ihany koa zany a ny ataony fitondrana malagasy. Tato ato de mandeha nyresaka andriamatoa Rivière Côte Vazaha ny amin'ny hoe gouvernement iraisana d'union nationale, mety avy any aminareo MFM ave no fohy an'izany union national ny gouvernement iraisana. Tsy de miditra am'izany zay, tsy mimiditra am'izany a ny apetrakay fotsiny a ny fanisan'ny fifidianana, vita fifidianana zany a de iny safidin'ny vahoaka entre parenthèse satria be deaibe ny resaka manodidina le fifidianana. Zay zavatra zay a isika zany mila firenena isiny ino moa ty zany famarina toerana, nefa izay famarina toerana zay de miankana amy fifidianana. Le fifidianana nefany a no ametrahana olana farany teo ala doublon no nalaza. Ka raha izay zavatra zay zany jerena tokony mieritreritra ny ampandehanana ny raharaha-panjakana araka ny tokony izy zany ny mpitondra eo toerana, fa tsy ahafahana mitondra ny fisiny aia tamin'ny fandraisana fahefana. Ka ho izana hoe asiana fa gouvernement iraisany sisisa ve, tsy de ihany loatra no eritreritro. Misy ny andra-panjakana eto amintsika zay ny fidiny vahoaka dia aleo alefa ny tenerana ao anatin'izay a ifampiresahana itedavana vaaolana am'izay zavatra am'izay eto amin'ny firenena, fa tsy de mametraka an'izay le gouvernement iraisana sy ny fiaraha-mitantana zay zany a ny zahay. Voafaritrina lampanorenina moa no fihaonan'ny lehiben'ny gouvernement na ny prime ministre aminareo amin'ny andrim-panjakana ary atao isam-bola mpanao lalàna ary atao isam-bola ny fihaonana io a. Eo zany no andrefesina mbi aiza mihoatra am'le mbola le PGE be moa zany zao no ifaharana ao anatin'izany le matoa Olivier Côte Vazaha sa zavatra hafa ndray no tena lozange satria le programme napetraka teo nge rava daolo e, rava daolo satria ny nanaovana propagande tamin'ny 8 folo sy 8 arivo sy ny programma nieritreretinao tanterahana dia ravan'ity coronavirus ity, ary tsy hita zay fomba natanterahana azy hoe ahoana ny atao amin'ny zava-misy nataontsika hoe na ambotrimanjaka ohatra na ianao mako ny resaka teo hoe am'le le di jadona sy ny tosika katoka ohatra ny miseho any ambovombe ohatra ireny zany de karazana jadony reny. De zay zavatra zay a mila fanitsiana zany amin'ny fomba fitondrana ny firenena, fa raha vao mandeha amina na tosika katoka ohatran'io a ny vahoaka malagasy a ny tantara rehefa nanamarina an'izany a, fa tsy zaka ny vahoaka ihany koa zany mitovy am'le fihiboana. Ya, ianao moa de efa nitazona ministera ary ministera azo lazaina fa hoe teknika ihany tavitaonandro zay anisan'izany tony transport sy ny sisa sy ny sisa mety mpamaraparanana efa nameka chifra ihany to amin'ny ministeran'ny ekonomia sy ny finansa tany amin'ny tari faraparan'ny volana masa tari hoe misy fianany ny fandehan'ny resety fiscale citoyennera zany a, eo ihany ko le tsy ho tratra le fitombona ara toekarena hatrany amin'ny 5,2 ny projection fa mety hiena aty amin'ny 1,2 ty le izy a raha zao fandehan'zao. Mety mbola mampanano zaho menamena be mihitsy ve lay tondro raha toekarena voatapavoaka ato sika? Tena menamena be, menamena be mihitsy, satria raha nisy nge ny fihetsem-bahoaka teo aloha e, nisy ny krizy politika teo aloha niodina ny toekarena, na tiana na tsy tiana ny varotra ihany ny olona misy mifanakalozana sy ny sisa marina fa nikirotana ny toekarena tam'izany a fa niodina ity nge mihitsoka e, mihitsoka ny toekarena satria tsy afaka miasa ny olona, tsy afaka manao ninina ny olona, tsy afaka mivarotra ny olona.
de zay zavatra zay zany a hisy fiatraikany ratsy de ratsy mihitsy a amin'ny toekarentsika, ary zay indrindra ny ilana hoe tokony hisy fifampirisahana amin'ny fampiodinana ny andrim-panjakana araka ny tokony ho izy, sy ny fampiarana ny fitsinjaram-pahefana, satria ile situation d'exception tsy hahafahana manao an'izany. Tena ialako tsiny mihitsy, marina fahalalana veleo io ao anatin'ny lapanorenana ihany koa nametraka an'io, fa tokony ho lanjalanjaina ihany zany fampiasana azy a, satria mamotika ny fiainam-bahoaka. Mamotika fiainam-bahoaka zany hoe fandraisan'ny roa ihany toekarena, fa mampanahabe anareo ve zany mety fitraika an'io amin'ny lafin'ny sosialy? Tena mampanahabe mihitsy, tena mampanahabe mihitsy a ny fiatraika an'io amin'ny lafin'ny sosialy. Vaholana moa ny anaran'ity fandaharantsika ity, matoa Olivera Kotofazaha eto am-pamaranana, inona le vaholana arosonareo zany? Ny vaholana moa zany de efa mazava tsara e, hoantsika sady amin'ny sotoavina mamalagasy zany, ny hevitra tsy hita tsy ambelombelona, ary ny hevitry ny maro no matakadavitra. Misy ny rafim-panjakana eto amintsika ahafahana mamaholana, de aoka tokony ampiasaina le izy, tsy misy fanelikeliana, tsy misy fanaovana anjorombala, fa tokony afaka miasa daholo. Izahay ao anatin'ny temira temirandolona, na izaho manokana ara no mahita an'izay lafin'izay hoe to ohatra ny tsy voajery loatra sy mizaka an'izay fanolihan'izay a izahay. Eny ary, Olivera Kotofazaha loholon'ny Madagasikara ary sekretera generalin'ny antoko MFM, zay no vahintsika tamin'ity taona ity, sorana be diabe no nanake vahiny ity, fa nareo moa anatin'ny fotoam-pivoriana tsy azo tazomina elabe fa metraka mandrapitafa. Mandrapitafa ary manaveloman'ny mpiainony ra top radio manera-tany. Eny ary, Dolina nampifandraintsika tetsy amin'ny lafin'ny teknika, mandrapitafa ndray tompo lasa tompovavy.